Nareo any riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra iray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Ny rakim-pisaorana eo amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo. Ny rakim-pisaorana eo amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo. Izany no hazavain'ny mofinainantsika anio indray. Salamo fahenina ambin'ny folo amin'ny zato, andinin'ny faharoa ambin'ny folo, hatramin'ny andinin'ny fahasivy ambin'ny folo. Mety ve no manao rakim-pisaorana rehefa avy mandray ny fanasan'ny tompo? Izany no fanontaniana apetraky ny maro, toa te hilaza fa ngamo fanasan'ny tompo fidim-bola. To misy te hiteny manao hoe ngamo tsy fahasoavan'Andriamanitra maimaim-poana ny fanasan'ny tompo ka maninona no asiana rakim-pisaorana? Eto amin'ity mofinainantsika ity dia maneho ny mpanompon'Andriamanitra ny valin'ny famonjen'Andriamanitra azy tao anatin'ny loza nanambana, raha tsy tenenina mihitsy hoe nanavotan'Andriamanitra azy tao anatin'ny fahafatesana. Dia iny ro valian'ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny endrika rakim-pisaorana izany. Eto moa samy voateny eto amin'ity mofinainy ity avokoa, na ny fitenenana hoe fanatim-pisaorana na indro miverina ny fehezanteny manao hoe anefa mivoatoko amin'i Jehovah. Ity fanefana voady ho an'i Jehovah ity dia tahaka ny fankatoavana na ilay ataontsika hoe reconnaissance an'Andriamanitra ataon'ny mpanompon'Andriamanitra izay voavonjy, izay navotan'Andriamanitra tamin'ny fandriky ny fahafatesana. Rehefa mijery tsara tsika ny endrik'ilay rakim-pisaorana izay atao, dia tena endrika fanoloratena raha na koa hoe fanatitra fanaon'ny olona navotana eo anatrehan'Andriamanitra. Izay no hevitry ilay teny manao hoe andray mikapoky ny famonjena. Ny an'ny apôstôly Paoly moa ny filazany azy dia hoe kapoky ny fisaorana, izany hoe aterina eo anatrehan'Andriamanitra ny fisaorana tsara avy amin'ny olom-boavonjy. Aterina eo anatrehan'Andriamanitra ny fankasitrahana an'Andriamanitra noho ny famonjena izay nataony, ka zava-dehibe eo anatin'izany fankasitrahana an'Andriamanitra zany ny fanolorana ny teny. Misy hiratsika haintsika tsara manao hoe nomeko anao ny rako masina, anavitra anao izay tsy masina, ka dia mba inona izao no ahy taminao. Arak'izany, mendrika sy tokony ataontsika amin'ny maha olom-bovonjy, amin'ny maha olona navotana antsika ny manatanteraka ny rakim-pisaorana ao aorianan'ny fanasan'ny tompo. Tsy sanatria vidin'ny fanasan'ny tompo tsy akory, tsy sanatria vidim-bola ny fahasoavan'Andriamanitra, fa endrik'ilay fanoloratena sy fisaorana ho an'Andriamanitra dia manao ny rakim-pisaorana ho an'Andriamanitra isika. Aterina ho an'Andriamanitra ny an'Andriamanitra, aterina ho fisaorana ny fisaorana, aterina ho fankasitrahana ny fankasitrahana. Aza misalasala ry havako, aza miroroasaina, fa mendrika. Eny, raha ny mpanao salamo dia hitantsika fa tsy misy voambolana mahafeno ny tinin'ny mpanao salamo lazaina, tsy misy voambolana afaka hanambarana ny fisaorana tokony hasandratra eo anatrehan'Andriamanitra fa mendrika ao an'Andriamanitra izany. Ary amboniny izany ny fanolorana ny tena, ary maninona moa raha ny fanolorana izay ananana azy. Mandehana ary havako, manatera fanampisaorana ao an'Andriamanitra dia voady noho ny famonjena nataony.
N'andriamanitra irery any any ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Misaotra sy mideranao izay ry Andriamanitra rainay masina tsara indrindro. Ilay Andriamanitra tia dia tia anay tokoa. Hatramin'ny voalohany sy ankehitriny ary mandrakizay. Misaotra anao izay satria lehibe ny anaranao ary tononinao aminay isan'andro ny famonjenao. Ankehitriny noho ny amin'ny teninao dia vonona izay tompo anatitra ny tenanay ho fisaorana noho ny fanavotana izay nataonao Andriamanitra. Ary raisiko ny fanatitra fisaorana terinay eo anatrehanao tamin'izay rehetra efa nataonay sy izay rehetra mbola ho ataonay. Apetrakay aminao izao herinandro vaovao fa diavinay izao. Omeo anay ny heri ny faherezana avy aminao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amena.